Saro-pantarigna marigna olo efa manambady. Tale karanzao zegny fandehan'le histoire. Histoire ty zegny avy niaignako, mety avy niaignan'olo ambadimbadika agny, mety avy niaignan'i Koto, mety avy niaignan'i Kalo, za lasite moa i Kalo. Antegna igny zegny niaraka tamin'olo, le olo zegny ex-an'ôlo, mazava ho azy monko zegny ankamaroan'olo iarahanao zegny efa ex-an'ôlo e, karanjany. Anao zegny nahazo ananjy igny nagnantegna hoe izy zany le roily e, izy zany le rafotsy, hoe hijanona eky zegny anao aminanjy ty fa tsy handalo. Nandeha vôlagna igny, nandeha taogno te niaraka fogna, taty afara zegny niôva rano e, kaiky le olo nantenain-tegna be igny zegny hoe igny zany le tegna izy kaiky fa niaraka tamin'olo, nisy olo zegny niaraka taminanjy. Kivy moa karô antegna e, de ino amizay zegny le problème ozy anare? Le olo miaraka aminanjy zegny nivôlagna hoe za zegny nangala-badiny e, nefa za mbô tsy nahafantatra hoe le olo zegny efa niaraka tamin'olo, koa haiko izy niaraka tamin'olo za fa tsy niaraka taminanjy. Nefa iarahantsika mahalala zegny fitiavagna ty sarotro antegna fa tafiditra karaha lasa miherongoro karaha io. Izy zegny tamin'ny voalongany nivôlagna izy tsy occupé, tsisy olo miaraka aminanjy. Karakarahan'zegny zegny le histoire, tsy haiko zegny hoe azovy zegny le diso aminanjy, tegna tsy haiko e. Nataony story, sarinao tsary ny publieny. Tsy haiko za doko ny masikeny, nefa anao io.